plasy tombovavy tonga soa atao anatin'ny fahampalalam-baovao ara-panatanjahantena ilay izy eo amin'ity alahady 24 novembre ity manasanao anaraka izany atramin'ny afara eto fahitalavitra TV Plus Madagasikara avy hatrany tontolon'ny baolina kitra aloha andeha ho resahana satria nahoraka tamin'ny fiandohan'ny herinandro itya ny mahakasika ny lalaon'ny Barea Madagasikara sy ny Kaombi izay lalaon'ny verina moa izany raha nomaromarina kokoa raha tsy ahivina dia nanao ny ady sahala rainao iray isika tamin'ny lao mandroso ary nanaresy tamin'ny sarainao ohatra kosa tamin'ny lalaon'ny verina raha nihona tamin'ny Kaombi ny alatsinainy lasa teo raha ho an'ny ao anatin'ny vondrona hatrany dia ao atsala rainao raha ihany koa ny Tunisia sy ny Comore tao anaty lalao miverina raha toka nandresy ny tunisianina ny comoriana tamin'ny sarainao ohatra tamin'ny lalao mandroso tao anatin'ny divondrona misy an'i Madagasikara ity ao anatin'ny fifanantsana dina tapakila ho any amin'ny 15 araka izany dia izao hitantsika amin'ny sary izao fa dia mipetraka eo amin'ny larina 4 vonjo maika aloha izany ny Barea Madagasikara ao anatin'ny divondrona aty izay manana isa roa raha toka ny Comore no laharana faharoa manana isa 6 araha ny Gambia manana isa 5 ny Tunisia hatrany kosa aloha izany hatreto no laharana voalohany manana isa 7 ao anatiny izay vondrona izay sarotsarotra araka izany lalana hatrehan'ny Barea Madagasikara ao anatin'ity fifanitsanana zahoana ny tapakila hiatrehanany kanina 15 ity na dia mbola misy aza aloha izany lalao roa miandry azy ao anatin'ny andro fa 5 sy fa 6 izay ho tontosaina amin'ny volana novambra ho avy izao izay hifandonana amin'ny Comore sy Tunisia ao anatin'izany qualification ny kanina 15 sy 2 arivo izay mbola hijanona ao anatin'izay tontolon'ny baolina kitra mahakasika ny Barea izay tsika satria dia niteraka resabe ary samy mitondra ny fanehokeviny ny mpitia baolina kitra na ireo mpanazatra izany na ihany koa ireo efa tao anatin'ny ekipirenena isan'izany fanevima izay nitondra ny fanehokeviny mahakasika ny lalao nataontsika ireny ranonambarany dia ilaina ho izy ny fananganana ny fitoeram-pampiofanana manokana mihitsy na centre de formation ho an'ny tontolon'ny baolina kitra raha ny eto Madagasikara mba hahafahana mamoaka ireo tanora sy ireo dimby ny tontolon'ny baolina kitra aty aoriana nambarana ihany koa tao anatin'ny fanehokevina tao anatin'ny tambazotra serasera tao firaina ihany koa ny fikonandom-pirenena nasionaly mihitsy ao anatin'ity tontolon'ny baolina kitra ity mba hahafahana mitady ireo ataontsika hoe vaaolana miaraka mba hahafahana mijery hoe inona marary dia inona no ataontsika hoe vaaolana hoentina hialana amin'izay raha ny fanazavanao rahantsika ny fanadiadiana mahakasika izay. Samy nitondra ny fanehokeviny mpitia baolina kitra manoloana ireny vokatra azo ny Barea izay azo lazaina fa tsy nahafa-po ireny. Anisany nitondra ny fanehokeviny tamin'ny tambazotra serasera ny kapitenin'ny Barea teo aloha, mila mafisina ho izy ny fijerena ireo mpilalao malagasy monina aty Madagasikara fa tsy mionona fotsiny amin'ireo mpilalao avy any ivelany. Noho izany dia mila volavolaina dia ny mbola kely amin'ny alalan'ny fitoeram-pifanana manokana tahaka ny akademinentsika teo aloha ireny dia efa rava taonany maro ka ilaina ny famerenana izany. Mila mafisina ihany koa ny fahaizamanao ny mpanazatra rehetra raha ny fanazavany hatrany. Ny olana be da be, ny olana zany aho anahy manokana ny olana baolina kitra malagasy dia efa ela tsy karakaraintsika ny football ao Madagasikara fa mieritreritra foana tsika hoe Barea fotsiny. Mety nisy tamin'ny 2019 fa tamin'ny andronay mety nanao exploit inavaka atao exploit satria nahoana tsy hoe akory tena nandroso be mbola tao Madagasikara tamin'ny 2019 dia qualifié zay fa misy exploit. Donc zany tsika tsy afaka miaritra amin'ny exploit fa mila mikarakara ki satria le olana nge zao hoe dimy tana teo arena dia sahirany tsika tsisy mpilalao malagasy intsony teraka tao Madagasikara nanao baolina taty apita dia olana be zay satria raha mpiakatra amin'ny nivotsika zany dia tsy maintsy mandeha amin'izay foana dia zay no mila miantso azo ava ny teny zay mahalala tanana io moa tsy vita ny vola kely tsy ohatran'le ataoko Madagasikara tsy école de foot fa centre de formation tsy mitovy matsy ny école de foot sy ny centre de formation. Ny école de foot zany dia famampiana ny ankizy amin'ny teny baiko izy zany insertion sociale dia ohatrany hoe manao baolina entraînement indray mandeha na entraînement misy ny akademiny atsika ohatra nyireny akademiny atsika ireny ilaina fa tsika raha te andeha lavitra dia tsy maintsy zay ihany dia eo ihany koa ny formena entraîneur ao Madagasikara. Ezekilan'izay kosa dia miantso ny anaovana ny fikonandoha nasionaly eo amin'ny taranja baolina kitra ifaneva Imandry Atsimo dia kapitenin'ny Barea teo aloha mandritra izany fikonandoham-pirenena izany no iantsona ireo hery velona rehetra mpisehatra amin'ity taranja ity mba hamana ny olana sy jerena ny vaaolana hoentina mpivoarana ny baolina kitra malagasy.
Vierna kely amin'ny teo misy tompony andraiky feo a. Sika ao Madagasikara koa mila mianatra izay misy tompony andraiky dia izy manao an'ilay izy. Fa veriko ihany tsika mila manao zavatra ao Madagasikara dia azo vokatra fa tsavaka mahazo azo vokatra fahatany. Après mbola misy herjika tsika raha mandeha simbotsika mbola manana herjika fa dia izay manohana ny tsika mpijery dia manohana fanenany antsoaviko farany dia izao. Efa nataoko tamin'ny Facebook io a, andao atao ny conférence nationale, inona no mila jerena, inona no ny olana baolina kitra malagasy. Mirazay, andao jerena ny olana, jerena daholo ny olana, antaniana daholo, andao aloha atao azay conférence, inona ny olana. Mety ny olana ao Antananarivo a tsy mitovy ny olana any Toliara, tsy mitovy ny olana any Diego. Andao aloha jerena inona le olana. De ny ara-jerena ny inona ny solution. Sary tao anatin'ny tambazotra serasera izay navoaka ny fandrivimamo iny nalantsika teo iny. Fa mbola hijanona ao anatin'ny tontolon'ny baolina kitra hatrany isika fa eto toerana kosa indray dia nanomboka omaly a ny fifaninanana grand tournoi d'Antananarivo na ny antsointsika hoe GTA izay efa tonga ao anatin'ny andian'ny faharoa moa izany karakarai ny ligue analamanga. Atanjona ao anatin'ny fifaninanana raha ny fanazavana dia ny fanomanana ny taopilalaovana atrehan'ireo kloba indray. Ankoatr'izay moa izany dia fotoana fahan'ireo kloba ihany koa mijery mpilalao izay mety tiny andrafitra ny klubany mandritra ny taopilalaovana manaraka indray. Miditra amin'ny faharoa ny grand tournoi d'Antananarivo na ny GTA eny ambin'ny folo no isam-pandray anjara ao anatin'ny fifaninanana ity. Ankoatra ny maha fifaninanana goavana azy nataon'ireo kloba ho fanomanana ny taopilalaovana vaovao eto Madagasikara ihany koa ny GTA ataon'izy ireo ihany koa itiliana sy ijerena ireo mpilalao vaovao mety andrafitra ny ekipany amin'ny taopilalaovana manaraka. Raha ho an'ny kloban'ny Disciple FC kosa izay tompon-daka Madagasikara farany dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny fanaovana ny andrana ho an'ireo mpilalao vaovao mety andrafitra azy ny GTA ary ho entiny ihany koa ampiaran'ireo teknika maro izay nianarana tany amin'ny fanazarantena raha nambara amin'ny mpanazatrany. Tranao ny nanaovana ny GTA zany a anisany hoe pré-saison anay ilay izy ao anatin'ny fanomananay koa dia izay no mampety azy aminay a hijerena tsara ny zavatra ny anaranay sy ny ampiarana ny zavatra ny anaranay. Amin'izao misy soera manao testa zany io ireo mpijerena azy mihitsy zay amin'ity GTA ity. Hoe afaka miaraka aminay ve izy na tsy afaka miaraka aminay dia aolo izy zany ianao amin'ity GTA ity dia eo izay mahita anazy. Mafimafy ihany moa ny tazomana azy fa zany hoe mivonona foana izay amin'izao a amin'ny zavatra nataonay hatramin'izay zany tsy miova zany hoe manampy ary izay anamafy kokoa an'izay fiarahana sy fitazomana an'izay anaram-boninahitra izay. Anisany tao anatin'ny andro voalohany moa ireo kloba nanomboka omaly teny amin'ny kianja manara-penitra Andorana Fotsy dingana famarana kosa izay atao eny amin'ny kianja Energico Plus amin'ny volana novambra ho avy izao. Tontolon'ny basketball kosa indray dia fandresena telo ny sisy no azon'ny kluban'ny GNBC izay solotena antsika malagasy moa izany miatrika ny Rodobal any Tanzania nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo ny mpampiatrano no nifanana tamin'izy ireo voalohany ary nandresy ny Tanzania tamin'ny isa 58 no 37 ny kluban'ny GNBC. Ny zoma lasa teo kosa indray dia ny Beauvallon hita ny Seychelles no niona tamin'izy ireo ary mbola resiny tamin'ny isa 8-50 no 27 ihany koa. Omaly kosa indray dia ny City Thunder no nifanana tamin'ny Madagasikara ary nandresy tamin'ny isa mavesatra 5-50 no 50 ny GNBC. Mbola ao anaty lalao kosa moa izany ny GNBC androany mifandona amin'ny Urananiya ny Burundi ao anatin'ity fifanana ity. Tsara marihana moa izany fa ireo roa voalohany ao anatin'ny vondrona zone est no tafakatra hiatrika indray ny Elite 16. Tontolon'ny volleyball kosa indray dia isy moa izany ny fampiofanana ho an'ireo mpanazatra volleyball dingana voalohany izay ho atao ny 5 hatramin'ny 7 ny volana novambra ho avy izao. Tanjona ao anatin'izy ity dia ny fampiakarana hatrany ny lenta ny tontolon'ny volleyball eto Madagasikara raha ny fanazavana hatrany. Anatanteraka fampiofanana ho an'ireo mpanazatra volley dingana voalohany Federasiona Malagasy ny volleyball ny 5 hatramin'ny 7 ny volana novambra izao izay atao eto Antananarivo
Iar iasă amnizau fampiufanna izau în federațiune resapirene în volebol la ni FIVB, a ca itunda în fampiufanna în panazata malagas, fotinge amnizani, iar iasă afuntra cutunuri. Acotran zai, andala pukara karana nfandaisa na nfifa nandi resepiri na hafa NQ, ni FMVB. Atukunta tirana na mazanga nifa fito mropul. Acha mfatili pul novembra izo nfifa nandi resepiri nina volebola love na yom ni turapask ati Afrik, facha fa fito nga na faru, kandre nzara mzani. Iri nusi ravav mati na Madagascar, takur mayot Komor, Maurice, Seychelles, La Réunion. Doi tiratika ni tutul ni ayadi ya ranu marumaru kude ni taranza karate fanta tramansi ya mzovati ya anituli ya ranu wanauvana nififanana nifiatina nitupundaka ni Madagascar zani wansukazika de junior senior wani karate muzani fanana nankumitisi ni katama zavawazi ya ankocha ni ze fifanana zede misi ni fampi ufanana yankyu zai atawa nintuerana sinu fivurimbe araptona zato ni federation noratike ni adilini zai. Utanterana antoly ara ny 24 oktobra hatramin'ny 30 novambra ho avy izao ny fiadinan'ny tompondaka Madagasikar, sokajika D junior senior, ho an'ny komite sy ny kata, andray anjara ho anatin'izany ligue ny anosy androy, atsimo andrefana iorombe, atsimo tsinanana fitovinany, vatovavy, automatsiatra moromani, bakina karatra, mena be boeny, betsiboka ary analamanga sy aloatra mangoro, antsinanana, analanjorofo, diana. Ankoatr'ireo fampiratiana sy fampisehoana ny komite sy ny katao ataon'ireo mpikatroka ato Malagasy, isain ko fampiofanana izay atao ho an'ny mpanazatra sy ny mpitsara ary ny fizarana teknika rahana fampiakarana tepana ny 30 oktobra. Ny faraika amin'ny 30 oktobra kosa ny fivorimbe ho an'ny federasion ny taranja karate do Malagasy natoka ny 2 novambra no tena nomboka ny fiadiana ny tompondaka Madagasikara sokajikade sy junior ary senior. Ny federasiona zany dia mijery ny likiparitsa rehetra, zany hoe razaraiky roa ilay izy a, misy ny antsoina hoe tapany atsimo dia misy ny antsoina hoe tapany avaratra. Tamin'ny herintaona dia natao tany Toamasina anaovana ny championnat de Madagasikara tamin'ny herintaona desambra tamin'ny herintaona. Amin'ity tontolo ity zany dia zaraintsika aty atsimo zany, zany hoe izay no natongany hoe taty Toliara no anaovana anazy. Amin'ny herintaona zay tapaka ao anatin'ny assemblée générale zay izy zay inona kosa fa tsy ho any atsimo kory dia tsy mahay zarazarainao tsy izy a mba ho hita daholo ny faritra mba afaka mandray anjara daholy a, afaka mandray anjara antsoina ny championnat de Madagasikara satria tombontsoa ho an'le faritra io. Satria amin'izay fotoan'izay na misy akizy ary tsy manao compétition mba afaka mahita kosa izy a, mba mijery sahady a, maminavina hoe aha ohatr' izao zany zavatra azo, ohatr' izao ny zavatra hitranga, ohatr' izao ny zavatra atrehako indray andro any satria tsy afenina fa ny karate dia tsy maintsy misy ny solofo dimby miala kolokolo dimby mivary, ireo zany no avy ny karate malagasy. Masotsivana ho andreo rigreta dia tsy maintsy nanao championnat ny section, ny section rehetra zay champion section kosan'izay no nanao championnat ny ligue noho izany a zay numéro un zay champion ihany tao anatin'ireo a likiparitsa rehetraretra reo no entina any a Toliara. Rehefa vita ny championnat de Madagasikara dia ireo zay tafiakatra podium isatokajy aby sokajy danja sokajy taona ireo ndray zany nanotsona hoe présélection nationale vaovao.
Andaranța taekwondo ITF kosa indray dia nahazo fiofanana azo fampitomboana kefa tao Afrika Atsimo izany isabonino tafita rakotoarisoa ny filohan'ny federasiona iray isam-pirenena mihitsy no nanome an'izay fampiofanana izay ho an'ny firenena efatra izay nandray anjara tao an-toerana ankoatra ny fampiofanana moa izany dia fantatra ihany koa fa ho avy eto Madagasikara ny 20 hatramin'ny 15 ny volana novambra ho avy izao ny filohan'ny federasiona iray isam-pirenena ho an'ity taranja taekwondo ITF ity fanazavana. Tonga ny talata teo isabonino tafita rakotoarisoa izay niatrika fampiofanana ho an'ny taranja taekwondo ITF nandritra ny 2 andro tao Afrika Atsimo ny herinandro lasa teo. Firenena misa efatra no niatrika ity fampiofanana ity dia Madagasikara, Mozambika, Zimbabwe ary Afrika Atsimo izay mpapetrano. Tombo ny goavana no azo Madagasikara tamin'ny fiatrehana ity fampiofanana ity satria Burmaster Paul Weiler izay filohan'ny federasiona iraisam-pirenena ny taranja taekwondo ITF no nampiofana. Fantoka tamin'ny fanamafisana ara-teknika ny fampiofanana azo. Azo antoka araka izany fa hiakatra ihany koa ny fahaiza-manao malagasy taorian'ny fizarana azo raha ny fanazavana. 2013 oktobra teo ny stage tao Afrika Atsimo tao Johannesburg izany notaritan'ny presidenty federation internationale zavatra natao tao moa dia perfectionnement technique ho an'ireo firenena izay manakaiky an'ny Afrika Atsimo izany anisan'ny Zimbabwe, Mozambika, Madagasikara ary Afrika Atsimo izay zany firenena nandray anjara tao. Tombony lehibe ho antsika malagasy ilay izy satria afaka ny ona tamin'ny presidenty federation internationale izany izay Grand-Maître Paul Weiler dia misy fampiresahana moa dia hitsidika ny Madagasikara izany ny presidenty federation internationale ny taekwondo ITF ny fin hatramin'ny 25 novembra ho avy izao. Tombony ihany koa ny fanatrehana ny fampiofanana ny nahafahana ny resaka tamin'ny filohan'ny federasiona iraisam-pirenena ny taekwondo ITF mba hitsidika an'i Madagasikara tsy ny salasala moa ny tenany fa ho avy eto amintsika amin'ny 20 hatramin'ny 25 ny volana novambra ho avy izao. Tsy aivony fa isabonino tafita rakotoarisoa izay niatrika ity fampiofanana ity dia ceinture noire 5e dan ary instructeur international sy arbitre international catégorie A ary mitana ny andraikitra ho talia teknika ny komisiona malagasy ny taekwondo ITF. Ho an'ny fanatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana kosa indraina ny AZF nandeha ho resahana izay mbola ao anatin'ny fanaovana ny supercoupe ho an'ny taranja basketball moa izany ireo ministera tafakatra mifaninana ao anatiny izay tanjona hoe ny filohan'ny AZF dia ny anoizana hatrany ny fanatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana mba hahafahan'izy ireo manana fahasalamana fa mampandroso ny firenena ao anatin'ity fanadihadiana ity ihany koa no ahafahantsika mafantatra hoe oviana no tapitra ny tompilalaovana ho an'itya topolalovana efatra amin'ny polosoa rivotra ho an'ny AZF. Mbola ho anatin'ny fifanana trany ireo ministera maro samihafa mandrainjara ho anatin'ny supercoupe ny fanatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana na ny AZF ho an'ny taranja basketball. Tsy maintsy voatahina mialohany fa 30 ny volana oktobra kosa ny topolalovana efatra amin'ny polosoa rivo ho an'ny faritra Analamanga rano ny fanazavana ary ao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina no anorana ny amboara ho an'ny vokapandrisy. Ambara filohan'ny AZF fa azo lazaina milamima ny fifaninana tamin'ity 2020 ity hitantaratra tao anatin'izany ny firaisankinina ny mpiasam-panjakana rehetra nandray anjara ary mbola anaovany antsoavo ho an'ny ministera rehetra amin'ny fanamafisana an'izay firaisankina izay amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Nampatsiahiviny fa tanjona iraisany rehetra dia ny hoe mpiasam-panjakana manao fanatanjahantena hatrany mba misoroka ireo aretina maro samihafa tsy vidim-bola hoe ity farany fanaovana fanatanjahantena ka antony mahatonga ny fifaninana izahana isy hatrany mba hampazoto sy hanome hery ny mpiasam-panjakana hiatrika ny asa sy ny andraikiny hoentina mpandroso ny fireneny. Isaotra ny fitondram-panjakana ihany koa ny filohany AZF manoloana ny fanohanaizy ireo ity fifaninana ity sy nanome lanja izany ka antony mahatonga ireo mpiasam-panjakana mandray anjara hatrany. Zany koa no entiko manakatona ny tanjaka ho amin'n'ity alady ity mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany mamey fotoananao amin'ny herinandro toy izao indray. Veloma tompoko.